Miarahaba antsika iaby mpanaraky ny pejy, miarahaba ihany koa antsika vahoaka malagasy iaby. Video fohifohy tsy de lava loatra. Anisan'ny fanovana anisan'ny nahafinaritra anakay aloha am'izao dia ny fanaf- fanafoanana ny fisaorana ny olom-panjakana ambony ny fanaovana merci prezida sy ireo sy ireo tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Zay aloha fa fanovana anisany mahafinaritra anakay satria tsara am-pahalalana antsika vahoaka madinika foana zany fa tsika ro patron-reo, reo mpiasa antsika. Ka tsy tsika ro handeha hiloloha andreo hametraka andreo am ohatran'ny andriamanitra na mpanjaka. Ka tsy misy tokony antony hisaorantsika mpiasa antsika isan'andro vetivety ah misaotra misaotra misaotra. Ino misaotra misaotra ty? Mpiasa antsika reo. Zay aloha anisan'ny fanovana nahafinaritra anakay zay. Faharoa, ny fanovana ny fanafoanana ny fitsenana olom-panjakana lafa mandeha tonga amy tanàna ray. Tapahy iaby asa na mpianatsy io tapahy fianaram-pianatry fa alefa mpianatsy hiraratsy amy lalana, alefa mpiasa tokony hiasa amy fitsenana igny. Raha vitan'igny tompon'andraiki-panjakana ao an-toerana toy ny sy- ny chef de région sy ny préfet de ndroy manapaka aia moa tsika ro handroso amizao. Tsika dejà anatin'ny fotoana mpiara- fi- toeram-piasana surtout mpiasam-panjakana fa maro ny fotoana very agny. Aman-kamoron'ny mpiasam-panjakana de atsasan'ny lera iasany angamba ro tena iasany fa gn'atsasan'ny lera iasany de lany amy resaresaky mihiratsy hoy zahay a Menabe agny, mihiratsy. Na misy olo tokony ho raisina aloha, ao olo igny tsy raisiny fa ato wawawa resabe ao, engaha le asa atao. De za fa lany fotoana amizay a, de tonga koa mpitondra fanjakana ho tsenay de lasa iaby koa chef de service iaby koa manapaky ny asany fa hitsenany de de tsy miasa koa le chef de service agnatin'ny telo andro efatr'andro maha eo an'ny ministre igny ohatsy na tompon'andraikitry hafa. Tsisy dikany, tsisy dikany mihitsiny, vitan'ny préfet sy ny région zany io fitsenana an'igny de ampy, ka anisan'ny zava-dehibe koa nanafoanana an'igny. Ny tiako tsindriana kely amy resaka asa eto, efa tafiditra amy resaka andresako foana le izy a, itodihako amin'ny minisitry ny asa aho, araky ny teneniko teo hoe maro loatsy le fotoana very amin'ny surtout mpiasam-panjakana ampiasa tsika malagasy, gn'atiky mifanohitry amitsika Madagasikara ny zava-misy aty amy tany mandroso, ny chef no tonga voalohany ao am-piasana, ny chef no mody farany ao am-piasana, antsika Madagasikara mifanohatra am'zany, ny chef Adiny roa aorian'ny fidirana normaly vao tonga ao am-piasana. Ny chef adiny roa na adiny iray alohan'ny firavana fa tsy ao am-piasana. Aia moa tsika Malagasy ro handroso am'zany? Aia tsika Madagasikara ro handroso am'zany? Ka zay koa mba mila jeren'ny minisitry ny asa akaiky zay fomba fiasa zay. Ary ty ray raha raha raiky ty koa raiky, ny ty fangalangalana mpianatra tiky, tsy agnatin'ny contrat de trava- contrat de travail ny ny fangalà mpianatry, tsisy an'zany agnatin'ny contrat de travail, anao mi-demerde amin'ny fomba fangalany gn'anakinao agny fa tsy hoe agnatin'ny fotoana fiasana anao vo tonga anao mitady an'le olo agnatin'ny biraony ao, ah fa roso fa hangala mpianatry, non tsisy con- contrat de travail hoe agnatin'ny contrat de travail fangalà mpianatry, lera normaly. Vita asanao zay vo alaivo gny mpianatrinao na magnarama olo hafa ataonao mpangalaky mpianatrinao fa tsy le vahoaka ro ro lasa mijinja an'izay raha zay, zany aby tokony jerenao akaiky zany andriamato- izay minisitry ny asa ao, hoe rehefa hanao fanovana ihany tsika dia tena mifanovana manan-danja ary manova gny tsy mety raha natao iaby teo, ka ankasitrahana. Amizay resaka fanovana zay fa tiako tsindrina io resaka asa io ary le fanajana lay vahoaka mpanjifa manantona an'ireny asam-panjakana reny ka rehefa voahaja ny mpanjifa mandeha am'regny asam-panjakana regny fa tsia zay koa zava-misy matetika misy tena tsy natao ho mpiasa mpandray mpanompo vahoaka mihitsy fa amin'ny avonavona amy tiky filahara ty koa farany amin'ny ho raisin'ny tompon'andraikitra de raha misy olona heverina olona ambony a de dinganina aloha lay olona tsosa fa raisina aloha lay olona ambony aty amy tany mandroso na ministra izy milahatra na député izy milahatra zany zavatra tokony hovaitsika aby zany toetsaina ohatran'zany amin'ny resaka asa zany ka mankasitraka atsika iaby zay aloha vao vidéo fohifohy fa vidéoko amy maray de fa ampiomanako atsika resaky fiarahamonina indray tsika maray amy resaky mpampanofa trano sy ny mpanofa trano indrindrindra ny ao Antananarivo zany ho resako amaray manome fotoana atsika zany hamaray mankasitraka tompoko.